Jani tutul ni fa penara na kusa nu asitika teni anisa ni massage kia ni tanura ni fa nova na ni fa na dina panzeka na samiafa ba afa ni zreu miach kia ni waven ufa na pina zreu njira de mis ni cours préparatoire ezeka rekare ni wani vini ABC school la 67 hectares tu ni fa mana na fitira na upanjaran funza si upraktara eni ni vini fitaran. Manampy ireo tanora izay hiatrika ny fanadidam-panjakana samihafa ny eto anivon'ny ABC School 67 hektara. Efa misy raha ny fantatra ireo izay efa manaraka izany fanomanana ny fifaninanana samihafa izany ary mbola mitohy ihany koa ny fisoratana anarana. Ny ABC School izany a dia manomana an'ireo le ankizy tanora hiatrika fanadidam-panjakana tahaka ny ao amin'ny sampandaran'ny fonja pénitentiaire dia ao koa ny greffier judiciaire zany hoe amin'izao tsika miresaka zao zany zahay zao a ao anatin'le karazana faradoby koa zao fomba fiteny ankehitriny amin'ny fanomanana farany loko izy ireo satria amin'ny fahadimy ambin'ny folo ny volana janoary telo ambin'ny folo sy roa arivo no anaovan'ny fanadinana dia ankoatran'izay ihany koa zany amin'ireo kizy ireo a efa miomana koa zahay zany araka ny fandaminana izay fataona iato mikasika amin'ny fiomanana amin'ireo le ankizy zany manafanindrina anao gendarme na anao polisy amin'ny taona ho avy io tatakan'izay amin'ny akapobeny ny andraikitray zany ary tena manampy an'ireo kizy ireo zany a ny tena farany izay azonay atao satria amin'ny fanadinana any manko zany zao a misy ny sujet d'ordre général dia ny français a dia ny histoire géographie zay izy raha ohatra ka fitinina amin'ny akapobeny mikasika an'la fanomanana tsy aivina fotsiny zany fa atreto zany zahay a mbola misy ihany ankizy mandondona de raisina an-tanandroa amin'ny fanomanana an'la fanadinana de ny akoatran'izay amarana anazy a tia moa zany sekoly ABC school manao enseignement général ihany koa zany hoe manomana an'ireo ankizy a anala BPC anala baka anao CPE ka misy fianarana ho fanomanana an'izany koa zany amin'ny taom-pianarana ho avy io. Mirary dia mirary ny saran'ny fampianarana eto amin'ny ABC school raha nyvoalaza nefa ary fomba ny fampianarana sy ny fahalalana izay omena. Ankoatra ny fanamafisana ny fahalalana ankapobeny sy ny fahalalana amin'ny sehatra maro dia misy ihany koa ny fizarana manao ireny laza adina andrana ireny na ny sujet type ary dia maro ireo izay nanao fifaninanana teo aloha no tena nahita tombontsoa tamin'ny cours préparatoire eto amin'ny ABC school izany.